mamerina ny fiarabanantsika rehetra tokatrano reny tena koa ny ambasadorany Osoa Aziadia no mandroso tokatrantsika reny amin'izao fotoana zao tonga amin'ny fotoana antsika izay afatsika miaraka indray ny hatsarany Osoa ny amintsika rehetra tokatrano ary ny asoavan'ilay avo indrindra ho amin'izay manaiky sy miaina ny hatsarany sy ny asoavany indrindra lalana faraka ambin'ny folo ny fampianarantsika avy hatransika dia miditra amin'ny fampianarana hoe tena fampianarana avy any amin'ny devoly ny satria hoe trinité zany satria hojerevantsika hoe inona ny sary misy tao amin'ny lanitra lanitra rehefa niakatra nakany amin'ny lanitra lanitra any misy anazy ihany io zanak'Andriamanitra io dia inona ny sary misy any ka mialohan'izay aloha tsika jery atao hoe lanitra lanitra veriko indray mandeha satria misy io lanitra lanitra io ao hojerevantsika kely mihitsy izay tenin'Andriamanitra zay mikasika io lanitra lanitra io azavaina amintsika rehetrarehetra zany dia hafa ny lanitra dia hafa ny lanitra lanitra ka ny lanitra lanitra zany ny lanitra ny io lanitra hitanao io mbola misy lanitra ny ambony any zay lanitra anazy dia nao jerevantsika kely araka amin'ny bokin'ny Deutéronomia 10:14 vakitsika Deutéronomia chapitre 10 verset 14 zany indro anyavandriamanitra ny lanitra sy ny lanitra lanitra ary ny tany mba amin'izay rehetra ao aminy ka ziady aza rehefa amin'ny mampianatra anao ny any ambony dia lanitra lanitra satria ilay lanitra eo ambonynareo io le anaovan'ny olona ny fanandroana sy ny zatra maro samihafa ka tsika tsy eo fa ny azavaiko anao dia ny amin'ny lanitra ny lanitra ny mihitsiny izay misy an'io dada iava azy eo soa io zay loha resatsika eto zany atsika anao ventsika ijery manditsika ikasika ny amin'izay lanitra lanitra zay ao amin'ny fanomeko atsika moa fahaverindray mandeha any ho fanaporofona amintsika mihitsiny fa tena misy ny lanitra lanitra mpanjaka voalohany toko 9 andininy 7 mpanjaka voalohany toko 9 andininy 7 zany dia zao ny voalaza zao hoe azadino ndraiky izy le numéro WhatsApp apetra foana iny Andriamanitra va dia onona ety an-tany tokoa ke ny lanitra ny lanitra aza ny lanitra ary ny lanitra ny lanitra aza tsy omby anao koa maika rehefa ity trano nataoko ity e trano tena Andriamanitra dia milaza mihitsiny hoe misy ny lanitra ny lanitra ka misy ny lanitra dia misy ny lanitra ny lanitra ka io Andriamanitra io dia any amin'ny lanitra ny lanitra no mipetraka fa ilay lanitra resantsika foana amin'ny olombelona amin'ny teny io dia io lanitra ambony lohanao io eo misy ny kintana sy ny planeta maro samihafa sy ny masoandro sy ny zavaboary maro samihafa eo aminy tsy io ny resantsika mihitsy rehefa miteny hoe lanitra fa lanitra ny lanitra ny resantsika mbola terma mbola tsy hainao zany fa zay natao hoe ziadia mampianatra anao ny teny zay mbola tsy fantatra atao soatra masina satria zany ziadia zany tena tonga monjy anao ary any ambara ny zava-miafina rehetra nataon'ilay nahary lanitra sy ny tany sy ilay nahary anao izay zao ampianarina anao zao ka hiditra amin'izay sy antsika hoe reresaka eto antsika dia any amin'ny lanitra lanitra amin'izay resantsika tsisy izy eto amin'ity tany ity tsony fa ny ambony any dia izao amin'izay ara ny voalaza soatra masina hoe maninona moa ny ambasadeur-ny Osoa Aziadia no miteny fa avy any amin'ny devoly io resaka trinité io dia tsotra kely ny antony aloha fa antsika ndray ty tena Andriamanitra ty hoe ne izy izy mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianarany Osoa dia tsy izy izy Jaona faharoa dia amin'ny andininy 7 zany zay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianarany Osoa dia tsy manana Andriamanitra zay no mahatonga ny ambasadeur-ny Osoa manazava amintsika foana ny fampianarana ny Osoa satria rehefa tsy mifanaraka amin'io dia tsy eo io Andriamanitra io ary ny ahafantarana fa tsy eo Andriamanitra io anao tsy afaka amin'ny fahotana io fa tsy maintsy manota foana ka rehefa manota zay ianao za manantena anao any hovonjeny Andriamanitra zany tsy miexista satria Andriamanitra io fa teny fa za tsy mihaino mpanota tsy hainon'Andriamanitra zany ianao ka izay le hoe izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianarana Osoa dia tsy manana an'Andriamanitra fa izay mitoetra amin'ny fampianarana dia izy no manana ray sy ny zanaka eto zany dia mametraka mihitsiny hoe ny ahafantarana fa ao Andriamanitra dia io fampianarana io mazava-pe io soratra io ny fampianarana izay mitoetra amin'ny fampianarana dia izy no manana ny dada iavasy Osoa ary ny fanaporofonana izay dia ianao afaka amin'ny fahotana
ka tsy manota intsony afaka mifahotana de tsy manota intsony mba fifina kely le retory fa tena mikorotana be mihitsy le sary ary mitsiketsika be mihitsy le izy zany fa parenthèse kely moa izy zany fa iditramitsika am'le teny zany ahoana zany na tonga ny ziadia mba sotrokany eo soany teny fa tena avy any amin'ny démonie ilay resaka trinité satria voalaza soatra masa mihitsy ny fa zay rehetra tsy mitoetra amin'ny fampianarany eo soa de tsy manana an'Andriamanitra inona zany le fampianarany eo soa ny fampianarany eo soa de mametraka mihitsy hoe misy an'izany trinité zany ny atao hoe trinité mantsy de telo zay ray iny le vokatry ny didi folo iny lay didi folo mantsy miteny hoe aza manan'Andriamanitra ka fa izao ihany zay le didi folo zay efa nazavaiko amitsika moa fa ny fanjakana eo soa de tsy mitandrina didi folo zany ary tsy manaraka didi folo novinovino satria tsy natokana ho amin'ny malagasy zany na ny frantsay na ny anglisy na ny sinoa na ny japonais na ny indiana na ny brésiliana na ny sénégalais na iza fa natokana ho any zanak'Israely kanefa de noho ny amin'ny didi folo ny tandremany olona de nitereny horay Andriamanitra fa telony eo anatiny eo zay natao hoe trinité zonke jevatsika io ny marika fa mitandrana didi folo daholo ny fiangonana marika namporofonan'izay jevatsika io bokyny Exodus toko fa roapolo hoe de vakitsika daholo aiza moa misy an'io andininy fahifateo ngamany zaman'Andriamanitra fa andiny fahatelo Exodus toko fa roapolo andiny fahatelo aza manan'Andriamanitra fa izao ihany mazava be zany ny tenin'Andriamanitra eto fa mahitsy be ny soatra matsiny hoe raha ny didi folo ny resana aza man'Andriamanitra fa izao ihany de io ara ny profo zay milaza fa tena mitandrana didi folo am'izay le olombela rehetrarehetra ianao zay manao trinité io ny Andriamanitra anao de voalaza mazava tsara fa mpitandrana didi folo ianao nefa nyzany didi folo zany de natokana ho an'ny Israeliana rery any efa nampianatsika mihitsy iny ary ny fidiranao am'izany de mitika fa olona mpanota ianao ary ny mpanota de tsipy makany amin'ny farihy rehetra afy sy ny solofara efa nampianariko atsika tao amin'ny fampianarana teo aloha fa izay mihitsy nefa le atao hoe trinité am'izay misy le karaha lay fisehoan'le Andriamanitra misy ny fisehoan'lay Andriamanitra ray raha tamin'le dada Iavalo no niseho de mety tsara le azy amban'Andriamanitra fa izao rehefa mipotra koa Yehosoa zay ny teny hoe za koa Andriamanitra rehetra hoe zanak'Andriamanitra de Andriamanitra ny dikan'izay de voakilasy ho Andriamanitra koa izy ny dikany ary rehefa niditra koa ny fanahy masina niditra antseratra tamin'izy lasa nampiteny tamin'ny teny tsy fantatra ny olona ary mitarika ny olona ho amin'ny marina de ny klaseny olona ho Andriamanitra ihany koa izy zay zavatra tsy marina satria zavatra tsy mitombony zany fanahy masina atao Andriamanitra zany zava-dozy zany tsy fiteny zany tsy zany mivavao amin'ny fanahy masina no resany fa tsy hoe mivavahanareo amin'ny fanahy masina eo de efa fadisoa ny olona zao zay tsy misy miteny mihitsy ny mivavaha amin'ny fanahy masina fa hoe mivavahanareo mivavaha ao amin'ny fanahy masina no resany oke jevatsika zay tena Andriamanitra somary jerevatsika kely raha verentsika zao ao amin'ny Efesianina 6:18 Efesianina 6:18 zao vakitsika ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy amin'ny fivavahana sy ny fangatahana ka miambena am'izany amin'ny faharetina sy ny fangatana rehetra ho an'ny olo-masina rehetra ao amin'ny fanahy masina no mivavaka ianao fa tsy hoe amin'ny fanahy masina zany hoe raisika ohatra de taloha atsika nahitany reny hoe kabine telefonika reny de rehefa ifampiresaka amin'olo ianao de miditra amin'ny kabine telefonika de anao mandray telefona de miresaka de ohatran'izay mihitsy le fanahy masina zany ao amin'ny fanahy masina anao no mandefa nivavaka makany amin'ny dada Iavasoa zay ny voalazany soatra masina hoe io zany no mitondra ny mivavakintsika any amin'ny Yehosoa de makany amin'ny dada Iava fa tsy ivavahana izy akoriny mbola afetsika moa zay teny zay ny ateny frantsay hoe Efesianina 6:18 ndre vakitsika amin'ny teny frantsay izy io Efesianina 6:18 hitantsika tsara mihitsy ny valy teny ato
Efesiana 6:18 6:18 ditatsika tsara le valiteny faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Zany hoe amin'ny alalan'ny fanahy masina zany ianao no manao ny vavaka anao sy ny fangatanao fitarainana. Zay ndika zany. Zany hoe on prie avec Dieu par l'intermédiaire du Saint-Esprit. Zany hoe mivavaka amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina. Fa tsy kony hoe mivavaka amin'ny fanahy masina. Izy zao zany de efa fahadisoana mipetraka mihitsiny hoe tsy mety le mivavaka amin'ny fanahy masina zany. Efa nisany tsy mampety an'le telo zay resady iny noho ny amin'ny hoe tsy azo atao mivavaka amin'ny fanahy masina. Ray zay. De aventsika indray moa zany le teny akaiky teo amin'le hoe aiza indray misy ny teny miteny izay tsy ao Joda toko voalohany Joda moa ray ihany ny toko. Joda ataontsika toko voalohany tsy malala de 9:20 zany. Mbola fanazavana io ny fanahy masina de tsy ivavahana. De efa zay zany de efa mahavoan'ny zay rehetra mivavaka tamin'ny fanahy masina rehetra hoe nanao foana nareo. Fampianarana avy any amin'ny démonie, zay mahatonga ny ambassadeur-ny hoe avy any amin'ny dévolu ny trinité. Fa ianareo kosa ary malala de ataovy izay androsoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra ka mivavaha ao amin'ny fanahy masina. Tsy hoe ny fanahy masina no ivavahana, tsy zay. Fa amin'ny alalan'ny fanahy masina ianao no mivavaka amin'Andriamanitra ary mandefa ny teny makany amin'ny dada Yahvé soa. Zao nefa vakitsika amin'ny teny frantsay izy io zany Joda 20. Jude 20. Et 20. Voilà. Io. Pour vous, bien-aimés, vous édifiant vous-même sur votre sainte foi et priant par le Saint-Esprit. On prie par l'intermédiaire du Saint-Esprit. Zany hoe nivavaka anao zany de amin'ny alalan'ny fanahy masina ndika zay. Fa tsy hoe ivavahana amin'ny fanahy masina. Zay nivavaka tamin'ny fanahy masina de efa nandika lalàna ary de efa olevony eo soa tompo fofona ivavaka. Olona olevona daholo nge zany nareo rehetra ambony tany. Fivavahana mitondra nareo anakany amin'ny handevonana anareo. Ompiten'Andriamanitra ianareo. Fivavahana manapotika anao mihitsy le izy. Tsy any Ahosoa le fampianarana trinité, k'io zao nareo vavaka amin'ny fanahy masina, nefa ny fanahy masina tsy azo ivavahana eto. Hitantsika koa ny teny efa avy eo. Donc avakitsika ny teny Andriamanitra ny bokin'ny Romanina toko 9 hoe ny fanahy masina no mifona fitarainana tsy azo tononona. Io avakitsika zay teny zay Romanina toko 9 hojevatsika kely amin'ny Baiboly mba mpahita tsara ny teny ho ampianariko anareo. Romanina 8:23 zay no vakitsika voalohany de avy eo ny 8:26 zay mihitsy no vakitsika zay Romanina 8:23 Romanina 8:23 de avy eo ny 26 de no tsara nge ty teny mahitsy be nataony soratra masiny ty Romanina 8:23 de ny 26 de njaranao am'izay mieritreritra an'izy tsy zao izy. Ary tsy zany ihany fa isika koa na de manana ny voaloam-boka tri ny fanahy aza. Isika aza de misento amintsika miandry ny fananganana ka de fanavotana ny tenatsika. De toy ny 9:20. Ary toy izany koa ary ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika fa tsy fantatsika zay vavaka tokony ataotsika. Zany io zany de tsika zany tsy mahafantatra ny vavaka tokony ataotsika fa ny fanahy masina no mamonjy an'le fahalemena noho ny antsifaizana ny vavaka tsy fantatsika zay vavaka tokony ataotsika. Fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana zay tsy azo tononona. De nao hoe tozatsika any izy 26 de ny 27. Ary izay mandinika ny fo no mahalala zay hevitriny fanahy satria araka ny fanahy
araka an'Andriamanitra ny fifonany ho an'ny olona masina zay. Eto zany de mahitsy be ny teny hoe ny fanahy zany no mivavaka direkta makany amin'Andriamanitra mitondra ny fifonatsika sy ny resaka atsika sy ny tenitsika makany. Zay no mahatonga ny hoe tsy ivavahana ny fanahy masina fa atao mitondra teny. Ary izy moa mitondra teny automatika vao mivavaka ianao de izy no manao transmission directe makany amin'ny dada Yahova Sosoa, mandefa an'le teny mivantana makany tahaka an'io telefona io zany izy. Io zany manao telefona mampifandray ny olona anankiroa de ohatran'izany koa ny fanahy masina. Ka eto zany zay rehetra nametraka ny fanahy masina ivavahana de efa diso fampianarana démonie zany. De zay ny tsy napety an'le trinité satria ao anatin'ny atao hoe trinité jerevantsika am'zay izy de Andriamanitra telo zay ray ao anatin'ny fonosana Andriamanitra telo anatin'ny fonosana anankiray. Inge jerevantsika zay hevitra zay zany zay de zavatra diso zany. De eo ny fanahy masina zao fa tsy izy de vakitsika ary ny fanahy masina ny rana zay. De ty zany zao ty zao hoe Andriamanitra de ray ihany. Io zao le didi folo io le didi folo hoe un seul Dieu, un seul Dieu. Ao anatin'ny teny commandement io didi folo. De didi folo miteny hoe un seul Dieu. De iny am'izay zareo natsofiny ao anatin'ny dôly am'izay ny Andriamanitra ray ty zao ny Andriamanitra ray ty tena zava-doza. De ty ndray zany ny zanaka ty zao nanaovy anazy de ty ny fanahy masina ty. Ty zany ny fanahy masina de ty ny fils ty de ty zany ny père ty. Zao na hoe trinité ho an'izay tsy malala natambatra ao anatin'ny klasy ny Andriamanitra anankiray de io ny profa mitandrina didi folo zareo. Ka raha misy miteny zay tsy mitandrina didi folo io trinité io avy any amin'ny didi folo io io vakitsika eo Exodus 23 soratako tsara eto ambany eto io no atao Exodus 23 io. Exodus 23 na Exode 23 io izy io no atao hoe mitandrina didi folo nareo. Ka raha misy tena zay tsy mitandrina ka io système mihitsy no atao hoe didi folo le Andriamanitra nareo mihitsy ta de mipetraka ao anatin'ny rafitra didi folo zay no atao hoe trinité. De hoe ny fanahy masina hiditra amin'ny fanahy masina tsika aloha de fany de efa diso izy io irany eo soa izy io. Antsika hijery an'izay indray hoe ny zavatra irana ve de ivavahana raha ny tena marina. Donc jerevantsika hoe matoa izy ny rana de ambany dika an'izay. Irahako any amin'izao izy ny fanahy masina izy eo soa. Jaona toko 5:10 vakitsika. Jaona toko 5:10 de amin'ny andininy Jaona 16:7 zany. Fa izao de milaza ny marina anareo, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy ala aho de tsy ho avy aminareo ny mpananatra. Fa raha mandeha kosa aho de irahako aty aminareo izy. Eo zany de mahitsy be mihitsy ny teny hoe zany fanahy masina zany hoe ka ny rana ny teny izy. Ka raha zavatra irana ve ivavahanao ny teny izy. Tsy azo ampitovianao amin'ny Andriamanitra ray izy ny dikan'izany satria ny dikany hoe ny ray ihany ny egalina ny fanahy masina satria ao nasamy anaty ino harona anankiray de mitovy ny valeurany sy ny grady ny dikan'izay. Nefa ny soratra masina eto miteny hoe na le zanak'Andriamanitra de naniraka ny fanahy masina. Ka ahoana moa zany ny mahalehibe anazy ny dikan'izay tsy azo atao egalina amin'ny ahosoagna izy. De nao rehefa avantsika amin'izay teny Andriamanitra koa hoe ny mpaniraka de lehibe noho zay naniraka an'izao jerevantsika indray zay teny zay aloha. Hoe ny mpaniraka de lehibe noho zay maniraka anazy.
vakitsika ao amin'ny jauna 13:16 no vakitsika aloha zany jauna 13:16 jauna 13:16 de miaraka amijeny atsika jauna 13:16 dia teo nahita hoe ny fanahy masina irahana ka ao namizy nataonareo ikekivala am'le naniraka anazy jauna 13:16 lazaiko aminareo marina de marina tokoa ny andevo tsy lehibe noho ny tompony na ny iraka noho izay maniraka azy mazava be hoe ny rana de kely noho n'lay mpaniraka ahoana nefa nataonareo fa mitovy izy ato eo ny soatra masina mazava be mihitsiny ahoanareo nefa mametraka nyity ato ty ahoana io sary io nataonareo égalina daholo izy telo reo égalité parfaite reo io égal rehetrarehetra reo izy rehetrarehetra reo de égalina mitovy taona siko égalina boribory eo mpivoany io ty hoe mitovy reo anankitelo reo même pied d'égalité zareo ahoana ho mampitombona zao sary nataonareo zao tena izy satria mametraka an'lay ray hitovy amin'ny zanaka le zanaka mitovy amin'ny fanahy masina nefa ny atao any ny zanaka azy no maniraka ny fanahy masina efa tsy azo ekena zany zao égalité zao non tande fo avy hatrany asiko mena be mihitsy eto ampovoany eto hoe interdit ataonareo non aleo ataotsika volomparasy eta tsara izy am'izay non mbola tsy hita leotsika zaona ihany non tsy azo ekena mihitsy ny hoe égalina zany reo raha mio sary io de andreotsika koa jery hoe na eo soako nge ka ny rainy andreotsika jery an'izay hoe satria tsy mahita hoe zay mpaniraka de lehibe noho ny rahana efa tsy mety mihitsy zany zay sary zay dika zay ao jerotsika kely karaka ketsika atao amin'ny teknisianina ato a dasika vetivetiky jery an'izay tsika teny zay anometsika ny iny moa za fa tapako efa aveo aza taitrinareo mbola jery kely an'le tenitsika aloha fa be de be izy ato a maromaro ty fa aleo metsika daolo toko sy andina hoe io zanak'andriamanitra io ka ny rany zao raha vaketsika aloha vonokony mandeha de mpidirina am'zay ao tafiditra tapaka mihitsy nanary mandrapatonga ny telefony jevatsika le toko sy andina zany de tsetsaky tsika le hoe ny mpaniraka de lehibe noho ny rano de hitatsika tso fa ny fanahy masina ny rany eosoa tsy mahazo atao égalina zany izy dika zay hoe fanahy masina égaly eosoa efa diso zao zay tsy mety zany izy zanak'andriamanitra io ataonao égalina amin'ny fanahy masina de efa diso zay ele fampianarana diso avoakany jesosy jesoa iny nge tsy izay justisasy fampianarana demoni daholo navoakany any aminareo any zany tsy mahaizy an'iny mandika lalàna mihitsy le fampianarana de mbola tsy tonga sany ihany vena mbola tsy hiala ihany venao hiala amin'iny satria fo mamono anao zao manipy anao any amin'ny elo de mbola tazoninao ihany zany sary zany za tena miteninao mihitsy sy ady hoe tonga ny fotoana navotana anao a vonjeo ny fanahnao zay tsy tonga monjy nyty nofinao ty fa monjy ny fanahnao zay ny natongavan'zay ady ambasadorany eo soa meteza am'izay no vonjena azay na tonga nampianatra hoe aza mangalatra le fampianarana fa tsy mety tsy ho afaka eo mihitsy anao tsy ho avitra mihitsy anao fa manaraka ny eosoa ihany ny fahendrenao de zao triko zao manaraka ny ziady anao satria ziady any no ampianatra anao an'le fahatsarana de manaraka ny ziady any no dikan'zay zay lo izy zay ka raha iny teny iny zany de mahitsy be mihitsy ny hoe niraka ny mpaniraka de lehibe no le ny rahana io zany zany a tsy azo mihitsy novainao zay hevitra zay ka rehefa naniraka zany yahosoa niraka n'lay izy lay fanahy masina de tsy azonao atao égalina amin'ny yahosoa mihitsy izy dikan'zay ary etonay tsika hita mihitsy ny hoe yahosoa koa ny rahany ray lay dadany yayava de tsy azonao atao égalité mihitsy izy zany reo satria lalàna ao anatin'ny soratra masina zany ny soratra masina mihitsy no miteny zany ka tsy azo atao mihitsy le izy misy olona avy any reo amy teknisianina
mbola miany teknisy antsika fa ty mantsy tsy afaka mipita le sary a fa de azavetsika foana zany zany hoe eo am'izay hevitra zay zany a de mametaka mihitsy ny sohatra masina fa tsy azonao atao mihitsy ny egalina reo ka ho ataonao hoe ao anatin'ny pani anankiray a dia miaraka ao izy anankitelo de hoe egalina reo laviny sohatra masina zany ary zay no hoe tsy any eosoa io fampianarana io ka rehefa tsy any eosoa tsy an'le zanak'andriamanitra tena marina rehefa tsy an'le zanak'andriamanitra tena marina de volona ndefan'io tsy rehefantsika am'izay tokoa le fampianarana marina misoratra masina rehefa nijerevana ny fampianarana marina te soratra masina de tsy miexistao mihitsy nle ina mo lay teny zany hoe ny fanay masina ina mo hoe ny ray egalina ny zanaka de egalina fanahy masina tsy miexistao anatin'ny fampianarana eosoa zany fa ny taora de hoe ny ray lehibe noho ny eosoa de eosoa lehibe noho ny fanay masina zay no hitatsika ao mbola tapaka moa le telefona fa tsy haiko hoe ina ngany io teknisianina ao efa vita satria tsy maintsy asehotsika amin'ny écran izy mba hitany olona amin'ny fampianarana mantsy zay ka miany kely vetivety aloha zany tsika fa tsy afaka mandroso mihitsy tsika raha tsy efa vita io zay zany fanazavana vetsika foana hoe ahoana moa zany tsy azonareo atao mihitsy ny milaza ka mampitovy an'lay fanay masina hitovy am'le zanaka ary tak zany koa tsy azo atao mihitsy koa hoe malakilaky hoe ny ray a hitovy amy zanaka ikangana fa tsisy mamenatra anao tsika ny aty amy tanyny fampianarana mitondra olo amlanitrananitra de tsy mahazo mitaraikaraiky tsika naoary avetsika vakina kely zany izy ohatsika totokatrano lefa nambarako teo a efa tafaverina moa zany ny lafiny teknika ty nisy fatapahana teo de tanderoso am'izay tsika le tenin'andriamanitra le hoe na io zanak'andriamanitra io aza de ny rany rainy de izay no milaza fa tena tsy azonareo atao mihitsy mampitambatra anazy hoe galina zareo de misy o miteny hoe ka rehefa izy tatia tany de zay no mahatonga anazy hoe kely fa rehefa miverany ambony izy mitovy any reo tsy rehefa tsika teo zany sary zany raha mitombony zany tsy mitombony vakentsika ary ny Jaona 13:17 aloha nefa tsika tsy kelikely mara-pahatonga any am'izany teny tokony mila valiny zany fandriamanitra Jaona 3:17 fandriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho am'izao tontolo zao nameloka zay fa mba aminjeny an'izao tontolo zao mazava zany fa io andriamanitra ray naniraka ny zanany de tsika nefa fa nentina lalàna teo fa zay maniraka de lehibe no zay maniraka azy de lehibe no zay nirahany zafady indrindra ny mpaniraka zany lehibe no lay niranana nde io zany zany de io andriamanitra ray io zany lehibe noho ny zanany ray zay de mandray toko sy andiny daolo tsika le tokantrano any Jaona toko fefatra andiny fefatra amy telopolo amoaka toko sy andiny maromaro mihitsy ny de mizay tanareo mihitsy ny hoe tena mampiseho mihitsy fa tena kely io zanany io raha miolotra am'io rainy io tsy azo atao egalina mihitsy ny zareo tsy azo atao hoy Eosoa taminy ny aniko de manao sitrapony zay maniraka sy ny mavita ny asany ny rany zany eto manao sitrapony zay naniraka zany hoe nisy naniraka koa zany Eosoa de ny rainy ihany maniraka anazy io zay de vakitsika hoe Jaona 5:23 Jaona 5:23 mba najanony olona rehetra ny zanaka tahaka ny fanajan'ny ray zay tsy manaja ny zanaka de tsy manaja ny ray zay naniraka azy mazava-be mihitsy eto zany teny fa ny rany ray mihitsy ny de zanany ty de ny lalàna efany hoe ny zanaka de kely noho ny ray ary ny fanahy masina de kely noho ny zanaka ka hoana moa zany le ray olo atao egalina amy fanahy masina zay ray zay aloha raha ny lalàna zany de hitantsika mihitsy fa tsy mitovy mihitsy ny ray amy zanaka amy fanahy masina zao tsika ataotsika sary ndray le izy aloha zao ny sary zao ny sary tia ny ray
tsika miadana mihitsy l izy de mizay azy nareo tsara. Ty zao ny ray a, ty zao ny ray ty de miditra amy zanaka indray tsika. Ty zao ny zanaka, ty zanaka. Ary eto a mifanahy masina. Fanahy masina moa tsy olona fa ataontsika tsarasara elo zany. Fanahy masina. Araka ny filarany de zao, ny ray a lehibe noho ny zanaka zany. De eto zany strictement supérieur. Amin'ny matematika zany de strictement supérieur ty io. De ato par rapport amin'ny fanahy masina koa Yahosoa de strictement supérieur. Zao leo averina kely voatrany tsy mainty. Io zany a strictement supérieur zany. Zany hoe ataontsika am'izay ny sary a, ty dadany ty a, toko eto ambany eto zany, de mbo azonareo tsara izy zay. Eto ny ray a, eto ny zanaka, de eto ny fanahy masina. De lalàna zany ataontsika fotsifotsy ty a, ty a supérieur am'ty, ty supérieur am'ty. Ahoana zany no maha-égal an'io anankiray ao anatin'ny hoe telo zay ray? Ahoana mahatelo zay ray an'io? Zay no atao hoe trinité matsy. Nefa de hitantsika zao mihitsy ny lalàna fa tena ny ray lehibe noho ny zanaka de ny zanaka lehibe noho ny fanahy masina. De ahoana moa zany lazaina fa ny ray égal fanahy masina? Satria natao anaty pani anankiray hoe égal reo mitovy reo. Zany atao hoe fampianarany démonie. Io ny proof fa avy any amin'ny démonie mihitsy le fampianarana hoe égal reo. Zay. Différent de égal mihitsy reo ataontsika eto ambony. Différent mihitsy. Tsy mety hoe égal mihitsy reo no vinavina zany. Différent reo sary reo zany. Tsy mitovy reo sary reo. Noho zany faux ny trinité dikan'izay zany amin'ny sary amin'izay fahitantsika tamin'ny soratra masiny teo de efa fako eo zany, afatsika io sary io zany. De ataontsika ny soratra amin'izay hoe trinité égal, égal, ataontsika ngeda be mihitsy izy faux. Faux, faux, doctrine du diable zany. Doctrine du diable zany. Du diable. Doctrine du diable io. Tsy izy io, tsy avy amin'Andriamanitra io. Tsy misy Andriamanitra ny teny zany, ray zay. Zao atsika aloha hiakatra any amin'ny lanitra ny lanitra am'izay hoe ahoana am'izay ny zatra nisy tany amin'ny lanitra ny lanitra indray. Zay, afatsika indray ty a. De hiakatra any amin'ny lanitra ny lanitra indray ty de zao ny sary tao amin'ny lanitra ny lanitra. Tady atao keto ny sary de efa akeko izy efa avy eo. Ty dada Iavà mipetraka teo amin'ny sisa fiandrianana. Andeha manao sary a. Au ciel des cieux ty a. Ciel des cieux. Efa any amin'ny ciel des cieux zany tsika ndikan'izao. De misy dada Iavà mipetraka eto mazava ho azy a. Io izy io zany. Izy moa somary marron tena marina ny eto. Io zany izy, père. Ty père ty. Père Iavà. Io izy io. De teto anoloana eto ny fanahy masina. Taka ny jiro mirehatra. Atsika lampy anankifito zany. Reto ny fanahy masina.
no saint esprit. Rehefa nandeha ny fivavahana de tsisy nivavaka amin'ny fanahy masony mihitsy ny mponina atao amin'ny lanitra ny lanitra fa tamin'ny dada iavary ery nivavaka no nandeha. Donge jerevantsika zay apokalipsy 4 tandeha jerevantsika direkta mihitsy ny sary a hitanareo tsara fa tsy misy zany nivavaka tamin'ny fanahy masiny zany tao amin'ny lanitra ny lanitra zany. Apokalipsy 4 eo jerevantsika ny ten'Andriamanitra reny faraparany ary zay andin'ny fasivy aleova ketsika amin'ny andin'ny fahavalo hoe nanomboka nivavaka am'izay ny tao amin'ny lanitra ny lanitra de jereo vange ny zatra nalefany tamin'ny fivavahany ary ny zava-manana efatra dia samy nanana elatra eninavy sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny ary tsy mitsahatra andramanala izy manao hoe masina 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 ny tompoandriamanitra tsy to lay talosy ankehitriny ary ho avy. Tsisy miresaka mombany amin'le fanahy masina mihitsy eo nankely tsy mba nandeha tany amin'ny fanahy masina mihitsy le vavaka nankely ary raha ny zava-mananaina hanome voninahitra sy ady ary fisaorana ho an'le mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana de zay velona mandrakizay mandrakizay vetsika zany ny sary io izy io nanome voninahitra nyty ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ty zany ataontsika amin'ny soratra fotsy nakato dolodolo ny fanomezam-boninahitra nakato amin'ity dada iavaty nakato dololo ny fanomezam-boninahitra io nataoko misy filesy io tsisy nakato amin'ny fanahy masina mihitsy ny fanahy masina zany zéro tsisy ato zany trany de zéro ny ato tsisy nakato mihitsy le vavaka nankely arany tsisy nako amin'ny fanahy masina fa adresena ka reo amin'le ray daholo ny vavaka rahantsika mahita tsara le teny teo ndo fa kitsika le mandingy nanome voninahitra sy ady ary fisaorana ho an'lay mipetraka eo ambony seza fiandrianana de izay velona mandrakizay mandrakizay ka le velona mandrakizay io le velona mandrakizay io ty tondrony eto ty ny velona mandrakizay io ambony seza io izy io le velona mandrakizay zany hoe ny vavaka zany de nalefa tany amin'io izy moa tany amin'ny velona mandrakizay io araka ny sary de jerevantsika am'izay de andiny fafolo de akoka eo alohan'lay mipetraka eo ambony seza fiandriana raha ny olo efatra amby roapolo an'lay mipetraka eo amin'lohana seza fiandriana iakoka eo anoloana zay mipetraka eo ambony seza fiandriana zany eo amin'lay mipetraka eo ambony seza fiandriana de fasana an'le vavaka sy ny fiankofana ny olo efatra amby roapolo ka hivavaka am'izay velona mandrakizay ary de ny vavahana le velona mandrakizay fa tsy ny fanahy fitrin'Andriamanitra aza zay de anipy ny satrobonany eo aloana seza fiandriana izy ka anao hoe andiny faraika ambiny folo ianao ny tomponay sy Andriamanitray no mendrika an'izay ny aja sy voninahitra sy ny hery fa ianao no nahary ny zavatra rehetra sy ary no sitraponao na nisy azy nahary azy mazava be le teny teto hoe dia ivavaka am'izay velona mandrakizay io izy io hitatsika io ivavaka am'izay velona mandrakizay lay velona mandrakizay zany nanaovana ny fivavahana oge layntsika sary de alefatsika ry de soritako aminareo de tsy hitanareo l izy oge layntsika sary mihitsy fa zay mihitsy moa no manzatratsika ny teny izy ataotsika sary izy de hita tsara mihitsy ny am'izay de zao le izy zao izy ty lay nresako teo hoe ivavaka am'izay velona mandrakizay io misy an'ity io zany no ny vavahana ivavaka am'izay velona mandrakizay zay ny voalaza sohatra masina io hitatsika io lay de ty velona mandrakizay ty io lay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana zany ake jerevantsika le zay hoe aiza zay mipetraka eo ambony seza fiandrianana zay ohatsika jeren'lay mipetraka eo ambony seza fiandrianana tsy hitatsony ato zany io izy io de akoka eo an'lay zay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana lolona maritsika tsara mihitsy izy de am'izay nareo tena mahita tsara mihitsy hoe lay mipetraka eo ambony seza nge ty nandefasana vavaka ty sy nareo mieritreritra hoe io de iakoaka io sitsika marika indray ty izy ty de akoka aleo ataotsika menamena ihany de akoka eo alohan'lay mipetraka eo ambony seza fiandrianana
io indray le izy zay io le ankofana zany de zay mipetraka tsy ndiko mihitsy ty zay mipetraka eo ambony seza fiandrianana andreto atsika volomparasy mihitsy le zany ty mihitsy le izy ty io lay mipetraka eo ambony seza fiandrianana mihitsy eo ambony seza ty ny seza lay mipetraka eo ambony seza mihitsy noho ny vavahana zay ny voalaza soatra masina raha ohatra anao zany ka mijery ka raha am'izay sary zay zany de mazava-be mihitsy ny fa tena lay mipetraka eo ambony seza fiandrianana mihitsy nya no ndresana zany zany hoe tsy ny vavahana ny fanahy masina zany hoe na de tany amin'ny lanitry ny lanitra aza de tsy ny vavahana ny fanahy masina fa tena ny alana mihitsiny izy ka hoanao mihitsy ny klasinareo Andriamanitra any aloha tsika de efa mahita mihitsiny tsika reo jerindray tsika Andriamanitra ny vavahana zay dondray jerentsika ny apokalipsa 3:7 hoe Andriamanitra ihany ny vavahana ary eo ny voalaza fa tsy Andriamanitra ny fanahy masina zany apokalipsy 3:7 de jerefantsika 20 zafady apokalipsy 26 jerevakesa de tisonay le teny de lasa mandika zatra tsy mety nareo jerentsika vetivetika Apocalypse 22:6 zay misy fakitsika Apocalypse 22 izy Apocalypse 22:6 fakitsika am'zay izy ny vakitsy azafady indrindra tsika ny tokotany ary zao Jona no naresina hita ireo zavatra ireo ary rehefa naresina hita ao de nenkoaka ivavaka teo anolohan'ny tongotry ilay anjely naneo ahy andreo zavatra reo atra de ndeha ekoka eo io de nandeha ekoka eo alohana tongotry ilay anjely naneo an'ny Jona andreo zavatra reo zany Jona de ndeha ekoka izy eo amin'ny tongony de ozy ilay anjely hoe hoy ilay anjely tamiko tandremo aza manao an'izao fa mpanompo namanao ihany aho sady namany mpaminany raha ilanao sy izay mitandrana teny amin'ity boky ity Andriamanitra ihany ny vavao mazava-be io teny hoe Andriamanitra ihany ny vavao donc ataontsika alaina sary nefa zay any moko mahindry anareo rehetrrehetra olombelona tonga saina am'izay nareo manaraka hoe aza manao zavatra fafa intsony zay de vakitsika am'izay tya jereo am'izay nge ty sary ty Andriamanitra ihany ny vavao hitatsika mivandravandra be mihitsiny io raha vao Andriamanitra zany de tsy maintsy hivavahana zay mazava-be io sary io hitatsika nefa n'le sary tarika hatraminina moa tary amin'ny bokyny Apokalipsy teo fa tsy ny vavahana ny fanahy masina zany fa atao am'le mipetraka ambony seza fiandriana ihany ny fivavahana natao aiza miny io eo am'le ambony lay mipetraka ambony seza fiandrianana ihany no nandeha miankoka teo zareo miankoka eo lay alohanan'izay mipetraka ambony seza fiandrianana zany hoe le fanahy masina zany tsy ny vavahana mihitsy ny dikan'izao ka zay mivavaka tamin'ny fanahy masina zany de efa nanota sady zay mivavaka amin'ny trinité zany de mpanota le mitsipy makany amin'ny elo ianareo zay mahita sy mandre io zany de miomana mihitsiny rehefa tsy hibebaky nareo tsy mampitahotra fa famariana nareo nge tena tsipany amin'ny elo nareo ho any amin'ny fare mirehetra afy sy ny solo farange nareo dozy nareo za tsy mila raha zany rehefa tsy mila raha zany aza makany amin'ny dokotera rehefa marary raha marina ny teninao de aza makany amin'ny dokotera rehefa marary fa mataonao mbola mitady-panao fanafody sy fanasitranana matahotra anao zany no faty ka rehefa matahotra ny faty de meko anao ny vahaolana fanazavana lay fananao io matahotra ny maty io no matahotra hoe raha maty de makany amin'ny elo ka mba avonjeo
izy aza fononao fitiavatenanao fa mba vonjeo izy mba aloha izy iverina amle nanamboatra anazy fa anao nge miverina vovoka fa izy nge tsy miverina vovoka fa izy iverina amle nanamboatra anazy ka raha ohatrany izy ka nanao rasy tety nohony amin'ny rano taminao de tsy maintsy makany amin'ny elo izy na tena tsy tia aza ty tena tsy maintsy makany amin'ny elo io fanahanao io rehefa tsy vonjenao izy fa ty vovoka ty nofonao ty io miverina vovoka io tsy misy solution io ka zay no mahatonga na miteny hoe miverena ianao amin'ny famonjena ny fanahnao lay fampianarany Iosoa no ka ranao am'izay ary io tsy azo ovaina io raha misy mitarika nefa tsy manana ny fampianarany Iosoa le vao nivaketsika teo de tsy manana an'Andriamanitra izy tsy misy Andriamanitra zany manao tony fafotom-pampianarana trinité to satria lazainy fandriamanitra ivavahana ny ray eto nefa milaza tsotra masina fa tsy ivavahana izy lazainy fa mitovy amin'ny ray io fanahy masina io hitantsika nefa fa tsy mitovy amin'ny ray novinovina mihitsiny izy fampianarana demoni ny zavatra namboariny natao mpitovinao amin'ny mpanamboatra anazy zany io taonareo mpanambany an'Andriamanitra mihitsy zay manao an'izany raha ozany hoe zay tsy anao an'izany tsony firy zay fampianarana efa diso zay tsy azonareo ovana satria nareo nge fa tena zay le Andriamanitra tsy izy ny tomponareo ny fahendrena mialamy io Jesosy io mialamy Jesus Jesus de manatona ny zay ady am'izay manatona nareo andao iaraka amiko any amin'ny lanitra ho any amin'ny Iosoa zay ny anton'izao fampianarana tsy hainareo olombelona zao tsisy nahaino io nareo tsisy nafantatra an'io nareo zay ny mahatonga mbola mpianatra le monothéisme indray hoe inona indray le monothéisme hanazavany indray tsika rehefa avy eo fa zao tsika de amin'ny trinité aloha fa eto zany de hitantsika mihitsy ny hoe tena tsy azo atao mihitsy ny mampitovy an'io raha io amin'ny fanahy masina nefa le trinitarisme eto hoe trinité de zay hoe ny ray ihany no egale zanaka egale fanahy masina de natambatra ao anatin'ny finosana anankiray izy anaty arona anankiray exemple anaty arona de hoe io le Andriamanitra tokana sady marina hoe Andriamanitra de ray ihany de hoe firy le isany eo anatiny eo telo ny eo anatiny eo satria hoe mitovy daholo nyreo de ivavana tokoa nye fanahy masina am'le trinité nefa ny eto ny olona tany amin'ny lanitra mihitsy de ny zavaboary tao amin'ny lanitra na ny olona efatra amby roapolo na zava-manana efatra na ny reo rehetrarehetrareo zany de tsy nisy nivavaka tamin'ny fanahy masina mihitsy de ny fanafiton'Andriamanitra fa tamin'ilay Andriamanitra ray lay mipetraka ambony sisa fiandrianana irery ihany no nivavahana zany mahafampianarany demonia n'le trinité de mbola nao ina indray zao nareo ilaza indray venjareo fa zay koa zao tsy ao amin'ny trinité tso de zany mihitsy natao hoe te volomiteny mamitaka olona de tsy meny hatramin'ny sandoka zay eny rehetrarehetra de sandohana tahoana mba mieritreta am'izay le mpivavaka rehetrarehetra mieritreta le mpivavaka rehetra ianareo zay milaza fa mivavaka rehetra mieritrareta ary manarahany zay ady manarahanareo andao iaraka amiko any amin'ny Iosoa hoetiko aninareo tena tonga ko aninareo garantia 100% garantia 100% itondrasanareo makany ho any amin'ny lanitra tsika efa be ny fahorina ny ainana teto ok zay to am'izay ho any amin'ny Iosoa de miadana sy milamina am'izay tsika neo amin'ny fiainatsika milamina tsisy korotatsaina intsony tsy misy fangiry firina tsony fa tsisy miraharaha tsony kefa ho any amin'ny lanitra kefa ina tsony moraha itsika zao fiainana zao zay doatsika hiditra indray tsika fanazavana anankiray indray iny moa zany de fa vitiny aloha hiditra indray tsika amin'ny ten'Andriamanitra anankiray hoe mo amin'le sary de hoe soritsika indray ara ty ina moa ty sary eto ty fa hoapotratsika indray ny zanaka efa soritsika hatrany amin'ny fanahy masina satria efa tsy ilaina tsony koa ty fanahy masina ty na ny fanahy fiton'Andriamanitra zany satria anatin'ny klasin'ny fanahy masina ihany reny mbola nazavantsika ny any amin'ny lanitra rehefa amin'ny fotoana manaraka mbola tsy am'izao fa fampianarana aloha enona fa zany no tena zava-dehibe ndoatsika aloha ijery ny tya zao de niditra indray ary Iosoa misy an'ity zatra tafitsy ty fa aloha tsy manina fa de ty Iosoa nitsangana teo anoloanany ray ty indray izy ty Iosoa ty nitsangana de
aleka mba fahafahatsika mihitsy le anina fa lasa ambony loatra ty tsy mety fahafahatsika ty ataotsika mitovitovy amin'ny satria ny amin'ny CLDC ny tantara mandeha manaraka tsatsika rehetra ny tokantrano any na ho any zay mijery internet io na ho any zay mijery télé tsy mena amin'ny radio any io satria mandeha direct tao zany rehetra zany de ampiditsika ndray tia ny dada iava taingany ambony seza fiandianana izy izy zany seza fiandianana ty de ito izy de mitazona boky izy ty de jereo ny apocalypse 5 io tazona boky izy ataotsika mangamanga mihitsy le boky zany ty le boky ty nitazomina zao ty zany boky ty livre amin'ny teny frantsay boky amin'ny teny anglisy de tamin'ny voalohany zany teo ampelantanany dada Yayava io eto zany dia naprofo hoe ahoana moa no maharay an'io zanakeo amin'io rainy ahoana ny mahiray an'ireo de tsisy afaka ananka ty boky ty de aveo nefany ozy ny lolona tany amin'ny lantsilandro hoe misy maka io de hitatsika eo de avy teo nalain'le zanaka tokoa izy de tonga teto amin'ny tanan'le zanaka am'zay izy totsika mavomavo eto tonga teto amin'ny tanan'le zanaka le izy lasa teto amin'ny tanan'le zanaka ataoko lavitra mihitsy de am'zay hitanareo mihitsy hoe lasa nakatony le boky lasa nakoa le boky de le teo an-tanany ray tsisy tsony teo lasa le boky nakato ary efa nakato le boky de tsy nisy tsony tato zany fa foana le tato zany asoritsika ty de lasa nakato izy lasa repera-tanan'le zanany am'izay le boky zany tamin'ny voalohany izy teo amin'ny telany ray aveko ndray mandeha le sary aloha aveko le sary anakaiky tamin'ny voalohany izy teo ampelan-tanany ray tamin'ny voalohany ataotsika mihitsy ny sary de ty le ray teto amboniny nitazona boky io zany phase numéro 1 de nitazona boky izy teto ty ambany ty zany io izy nitazona le boky io de aveo nefa ty boky ty lasa nakatika hatry ty de tsy teo ampelan-tanany tsony ty sary ty zany ty ny sary faharoa ty zany ny sary numéro 1 ty zany premier plan ty de ty zany deuxième plan io zany ny faharoa lasa nakato zany de fa tena apetraka ary rehefa niraisin'le zanaka le boky de tsisy tsony teo ampelan-tanan'le ray ty ambony ty io tsisy tsony teo ampelan-tanany leo mahasoroko ty fa lasa ohatran'ny oatralaizanareo lasa takon'le numéro izy tsy takon'le numéro izy fa tsisy boky tsony teo ampelan-tanany teo zay ny tena izy zay ty zany ny phase 2 tsisy boky tsony teo ampelan-tanany de ataoko point d'interrogation ty izy tsisy boky tsony teo ampelan-tanany zany fa ry lasan'le zanaka ry le boky dikan'izany hafa le mipetraka ambony seza fiandrianana satria tsisy boky tsony eo ampelan-tany tsy hoe nanjavony izy mbola eo ihany tsy nanjavony izy fa izy eo ihany fa lasan'le zanan'le boky ka raha vao lasan'le zanan'le boky dikan'izany tsy anankiroa le Andriamanitra tsy anankiray le Andriamanitra fa io roa miavaka tsara io de ny ray sy ny zanany io no zany zany ny Andriamanitra ivavahana satria ty Yehosoa ty koa de ivavahana de anankiroa ny Andriamanitra ivavahana de ny ray ary ny zanaka ary tena samy hafa ndray sy ny zanaka satria ilay boky zay teny ampelan-tanany ray de efa tsy hentsony fa efa lasany zanany zay rehefa jerevana am'izay ny Andriamanitra ivavahana ny fanamasina tsy ivavahana ny Andriamanitra ray ivavahana firy ary Yehosoa zanany fe mba ivavahana de rehefa ny tena apetraka de aleo laitsika sary ty mba ivavahana ve io Yehosoa io aty tsara be ty sary ty de aleo tazomitsika mba ivavahana ve Yehosoa zanany de mazava be aleo ny soatra masina no antanetsika hoe Andriamanitra ve io zanany io sa tsy Andriamanitra de vakitsika tsara fa tena Andriamanitra io
apokalipsy avaketsika indray mandeha apokalipsy teo apokalipsy toko fa 5 manetotsika ato le famakina fa mantsarasa elabe le mivatibadika apokalipsy toko fa 5 de mijery tsara tsika ireny tokantrano any toko fa 5 ary indro hitako fa indro nisy boky voasoratra tao anatiny sy teo ivoany voapetaka mafy tamin'ny tomboka sy fito teo an-tanakavanany mipetraka eo ambony seza fiandianana ary hitako fa indro nisy anjely mahery ny antso tamin'ny feo mafy hoe iza no mendrika manokatra ny boky sy amanotomboka seny 7 ary tsy nisy tany an-danitra ny tetete tany na tany ambany tany nasokatra ny boky na najery azy io le nyteniko teo hoe tsisy afaka nasokatra n'le boky mihitsy ny olona na afaka nijery azy de 7 de nitomany mafy aho satria tsy nisy hita mendrika anokatra ny boky na ijery azy ary ny anakaika tamin'ny lolana ao tamiko hoe aza tomany indro liona avy amin'ny firenena Joda dia ny solofiny Davida no efa narisy ka anokatra ny boky sy amanotomboka seny io zany le hoe izy ny andeha haka ny boky de anokatra ny boky io zany dikan'izay 9 ary hitako fa indro teo afovoany seza fiandrianana sy zava-maneno efatra ary teo afovoan'ny olona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa voavono na natandroka fito somasy fito de ny fanafitony'Andriamanitra ny ranana ka any amin'ny tany rehetra de 7 de io zany le hoe nitsangana eo soa teo amin'ny ateza moa teo amin'ny io zany io le nitsangana izy io mitazona le boky mangamanga io izy zany io le eo soa io izy zany ataontsika hoe zanaka zany ty io le zanaka io le zanaka io de ty le ray ty eo amin'ny mitaingina ambony boky io mitaingina ambony seza io le ray io zay de tsika am'izay le teny zany ary rehefa nandray ny boky izy ny zava-manana efatra sy ny olona 7 diny akoka teo anatreny zanak'ondry sady samy manana lokanga sy lovia volamena fentiditika azomanitra izy dia vavaka ataon'ny olona masina izany zay zany hoe ny ankoka teo anatreny zanak'ondry zareo ary ny vavaka mazava be hoe ary de ny vavaka de vavaka ataon'ny olona masina zany hoe ataontsika sarinay zany io sary ty no tsy mety alehibe azy ty fa ataontsika leotalentsika sary kely fotsiny izy de voatoranareo indray le teny eo de tsy hitanareo ny tokantrano any le toranareo mihitsy ny le teny zao le teny zao dia de zao le teny ny lolo 720 ohatra zay de nakoka teo ty zany le ny akohaka ty le ny akohaka teo anatreny zanak'ondry io ny akohaka de le hoe dia vavaka ataon'ny olona masina izany mivavaka zany izy dikan'io io zany milaza fa ny vavaka teo anatreny eo soa ny lolona 7 sy ny zava-manana efatra tao amin'ny lanitra latra Andriamanitra izy zany sa tsy Andriamanitra ny dikan'izao mazava be Andriamanitra izy ny dikan'izao zany alefatsika moa zany fa de fa mazava iny ho antsika zay nijery teo hoe Andriamanitra zany eo soa ny dikan'iny azotsika raha arahana maso tsara ny fampianarana am'izay efa nametrahako anazay ka eto zany ny firy ny Andriamanitra ny dikan'izay rehefa nijerevana am'izay soatra masina araka ny famariana de avetsika tsara ny sary isan'ny Andriamanitra zany de mazava be ito izy ito anankiroa ny Andriamanitra araka n'izao sary zao anankiroa izy ty ny voalohany ty Andriamanitra ray ty tsy hita lasa leo ataontsika ty somaro mangamanga ty le Andriamanitra ray ataoko karekare de ty ny faharoa ty reo zany le Andriamanitra ivavahana dada Iavara ary le zanaka Yahosoa faharoa zay ka rehefa nijereva tika ny soratra masina satria miavaka tsara ngendray sy ny zanaka io de le zanaka Andriamanitra efa misaraka tsara amin'ny dadany ary le dadany Andriamanitra izy io misaraka tsara io
firy ny Andriamanitra zany a mazava ho azy roa ny Andriamanitra. Avetika sary le izy zany a de avetika sary am'izay izy mianaka tia ny rainy a tia le dadany a mitazona n'le boky izy io a efa tsy ny ampelatanytso moa zany le boky zao. tia ny ray zay Andriamanitra Dieu dikany totsika Dieu etra zao. Ary eto kosa ny zanaka zay mitsangana satria izy mianaka mitovitovy ihany izy mianaka ty koa ny zanaka de ny zanaka kosa ny mitazona boky a mitazona le boky izy a ty le boky a iny ampelantanany iny a de izy koa nefany a Dieu koa izy a izy koa de Andriamanitra Dieu koa izy araka ny lalàna teo hitantsika teo Dieu ato firy zany nombre en Dieu zay nombre en Dieu égale nombre de Dieu égale nombre zany anakiroa mazava tsara de ny ray sy ny zanaka i zany hoe zanaka ty toko mangamanga izy mba am'izay miaraka amin'ny boky io a zanaka. Ny famarinan'ny soratra masina zany de mahita tsara fa roa no isan'ny Andriamanitra ary misaraka tsara de ny ray io izy hitantsika io a ary ny zanaka. Io zany a rehefa fezina diso ny trinité ary tena fo mihitsiny satria rehefa hita tany amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy ny sary ho hita tsy hoe tetya tany na taiza fa tany amin'ny lanitry ny lanitra efa tany amin'ny lanitry lanitra mato ny boky ny apokalipsy io tany io fahitany io naseho de ny zahatra ny seho tao amin'ny lanitry ny lanitra de hita mazava mihitsiny fa nisan'ny Andriamanitra zany de anakiroa de ny ray a zay mipetraka eo ambony seza fiandrianana zay nitazona an'le boky a io izy hitantsika eo tsara mihitsiny a izy ty ary ny zanaka de ny zanaka ny avo indrindra zanaka ny dada iava io ihany koa Yahosoa de dika zay a firy isan'ny Andriamanitra hitantsika eto amin'io sary io roa ny isan'ny Andriamanitra ary misaraka tsara de ny ray sy ny zanaka de mazava zany fa ny fampianarana tena marina an'Andriamanitra zay hita tao amin'ny lanitry ny lanitra de anakiroa misaraka tsara ny Andriamanitra no zany tena diso tanteraka mihitsy le trinité hoe tokan'Andriamanitra de olona anankitelo ny ao anatiny ao zany vao may tena zava-tozy fampianarana avy any amin'ny démonie mihitsy zany fa eto hitantsika mihitsiny a fa ny ray de lehibe noho ny zanaka io izy io ary misaraka tsara ny ray sy ny zanaka io izy io firy ny Andriamanitra dika zay roa zay le Andriamanitra misehosehatra ao anatin'ny tsy rafitra didifolo intsony ary raha vao misy milaza fa mitandrana didifolo de tsy maintsy ray io Andriamanitra io na tehina tsy tiana tsy maintsy mipetraka ao anatin'ny trinité zy na tehina tsy tiana zay ny hoe fampianarana avy any amin'ny démonie satria io zanaka io koa ngeka Andriamanitra nefany izy kely noho n'io dadany io ka rehefa tsy hitan'ny olona tsony zay naovana an'izy a de nampidilo anatin'ny harona anankiray anaty mpany anakaiky de natambandreo de lazany hoe telo zay ray zay avy any amin'ny devoly zany zay ny fototry ny maratsy an'io didifolo io a mamon'olona mihitsy io zareo nge zao miteniteny foana be zao verenako am'izay le teny hoe raha misy mampianatra nefa tsy mitondra ny fampianarana io sao de tsy ao io Andriamanitra io fa zay manana ny fampianarana ihany no ny fampianarana Yahosoa no manana ny ray sy ny zanaka io izy io ary ole zao rafi-pivavahana sy fampianarana avy any amin'ny Yahosoa zao de zao no mahatonga ny olona atao amin'ny Yahosoa rehetrarehetra afaka ny fahotana ary tsy mahay manota intsony anjarana am'izay no manatona manatona ny Yahosoa am'izay no miaranao ny ziady azo hitanao zao ziady ano ananako ny raha ny Yahosoa sy dada iavaza hampianatra anareo ny marina zao hitanareo zao a miraha soanao tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra mivavaka sika am'izay fampianarana zay a ary haino manaraka andrayntsika aorina sotrabetsaka dada mara iava no ny amin'ny teny sy ny fampianarana tena soa indrindra ny fampianaranao mamaly vavaka dada mara iava ary mamaniantso taio ny teny sy ny fampianarana ary aoka iseho ny vonina itrao arovo zao fanambarana izao arovo ny teny rehetra avy any aminao hitondra soa am'izay rehetra amin'ny ainanao zao fampianarana izao de fanasokafanao ny sain'ny olona mba hibebaka izy ka ho sitrana sy adiady tena maniry mafy mahavonjena ny olo
Azany mahatonga na mangataka ny fanainao masina tena hiparitaka manerana nyzao tontolo zao. Isitona ny olona hiverina sy hitodika ho any aminao, dia hiantso zay rehetra voantso voalahatra ho any amin'ny Ehosoa, ho valin'ilay ranalatsana. Sokafy ny sain'ny olona mba tena halala amin'izay izy dada manalay avao, voninahitra nao mandrakizay. Amin'ny anaranao Ehosoa naovako an'izany vavaka rehetra izany. Halleloia, amen. Dia miraso tsika samy teny Ehosoa indray ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana, larana faharoa ambin'ny folo indray. Teny Ehosoa daholo.